Dia mahafinaritra fa samy nanao izay ho afany ny sampana tsirairay teo. Saotra an-tobaka, sitraka ahenika no omentsika azy ireo. Fa ny soa tokoa fiandratra, ny tsara fanao ary ny mendrika fakan-tahaka. Raha jerena moa izany ny ora dia efa latsaka fefany ny amin'ny folo, tsy mandeha, tsy tsy manan-tongotra ny fotoana kanefa ny mandeha. Ka noho izany, toy vakana avy hatrany, mena masoandro, Parisy, Montpellier ary Marseille dia manasa anao hanjohy hatramin'ny farany. Mamelà ianareo hitanisa kely ny takariva dia ilay takariva matsara vahiny. Tompokolahy sy tompokovavy, ity izany ilay takariva hafa loko indrindra satria Ingabemasoandro nahatontosa ny tontolo andro dia indry fa mitsotsorika hatory ery am-paravodilanitra andrefana. Malahimody ka mamela loko hafakely mahasorina satria dinitry ny menaranombalahy ny manodidina azy akaiky ary omena taratra mena valabalaka ny sisasisan'ny rahona tavela eny ho eny hiatrika ny fodiny. Mankasitraka tompokolahy. Mankatelina tompokovavy. Jolie. Ah, elaela izany ah! Ka manao zato izy, inona vaovao? Vaovao antaninao aloha dia tsy misy e! Fa totoka avo lava izao ka ny omaly tsy miova. Fa na misy aza midota ihany navadibadika. Ary toa ohatran'ny akoho voakapoka ange ny fahitako an'se e! Valala voatango very fanahy mbola velona. Ary toa bebe fiavy izany, toa mivatravatra fanantona, sendra ianao sendra androany fa ela nitoratorahana ka sendra ny loham-bazimba fa aleo iantsoko fokonolona. Manao azafady kely nge Ambanilanitra fa izaho sy ilay sakazako ity mantsy Tandroy niara-nisoka e, vovo niara-nilona, tandroka niara-naniry taman-tsofina, ary vary niara-nafafy, ketsa niara-naniry. Samy teto izay hatry ny ela satria zaza niara-nilalao. Ary antenaiko ara fa rehefa antitra mbola hiaraka hitanin'andro. Izay hitany io mba hitako avokoa. Nefa ny raha mitsiry ny azy, ny ahy efa vaky ravina. Raha vaky ravina ny azy, Ny ahy efa mamoa. Raha jerena ivelany nefa izato izy toa fary manga tsy lany hamamiana. Hay nony antonona ka taho-katsaka afa-baby. Jereo izato izy fa miresaresa toy ny dokotra vaky atody. Asa tsy nahita tory hatry ny alina sa tsy nisy narapaka vao maraina? Tsy mipoa-tsatroka mitovy saranga ary tsy mikoso-maso amin'ny olon-tsahala. Voavonam-po ihany ny anareo ry sakaiza, tsy hery fa tahotra. Vonivonona koa ny saka fa rora ve dia afotsy maso e! Samy zanaky ny mpandrafitra aza mba mifampidera taim-batona. Samy zanaky ny mpanefy koa rangaha fa aoka tsy hifampidera taim-by a! Oay e! Ty ronono am-patana, tenehana dia mandroatra, vary kely an-doana ka totoina dia mitsambomboatra. Tsy mahalala samy fa Vao tohinina dia manadaraboka. Omba lasa amidina menarana ihany ny tenako. Raha tonona mivavaka aho ka voatelina dia tonona amiko tokoa ny faty. Tandremo fa raha izaho manjoko no andadizanao, tandremo fa voahitsaka ianao. Tsy misy miampatra noho ny tany hono fa rehefa milempona indrona ny riaka. Ny volan'ny maso tse tsy mba kilema fa raha takona zary fosa. Ny mena maso an-daoka manao fatra maina. Ny mena maso an-kabary very vady aman-janaka. Ny hena masaka tse no mahavelona fa ny hena maso no mahafaty an. Ilomano fa aza mandrora tanana. Aza noana potitry ny sompitra. Ary aza mangetaheta ambony lakana. Aza mitaintaina menaka fa ho lanoka ihany amin'ny farany, aza mitaintaina nozotra fa vato no lolohavina, ary aza mitaintaina no banga fa taolana no karepohana. Boka mitolom-boatavo tsika androany ka mbola ho ela ny andro hitolomana, ary tolona ambatolampy rangahy ty a! Ze tsy mahay aleo vaky loha! Dia gaga ianao raha nandalo an'Ambohimahagaga. Talanjona raha niserana nandoa tanjona, fa nibobobobo ny afo mololo, nitatatata ny afom-patako, nefa tsisy nahamasan'andro. Nibobobobo sy nitatatata aminay roa izato teninareo, fa tsy fantatrareo angaha fa tsy ny fijoalajoalan'ny hazo akory no aloky ny lanitra na ny famirapiratan'ny zika no afa-ketaheta? Aoka izay re retsy e! Bakoly voahitsaka ity ka vato vao mahataitra. Hay io mba lasa sarim-bavy, vao mitrena dia hitan'ny olona. Jerena ny samy mampiasa be. Kanjo bonaika raha mandevo talenta tsalaka. Mampisalasala tahaky ny adin'ondralahy ny fifamalianareo roalahy an! Akoray tsy milanja, avela mifamaky loha. Mihitsikitsiky tsy mandihy foana, fa ao raha. Ny vy rahateo tsy mikitrana irery. Ianareo roalahy no mifamaly, dia ny iray lahatolona ary ny iray tohinina. Mifoha anefa rano mafana, ka izay tsy miady olom-bodo, fa izay hitofo mpamosavy. Fa raha mbola hikatroka aza ianareo roalahy dia hoy aho hoe, ny iray jaolahy mitrena an-tanety, ny iray lalomena mitrena am-parihy. Mitolona an-tanety ianareo mitovy, miady anaty rano nareo sahala. Fa mitolona aza misy lavo, miady aza misy resy. Manaova toy ny mpangà fanaikitra e, saraka tsisy maratra. Arahaba soa, arahaba tsara. Fandraisan-tanana leroa a. Teny gasigasy. Arahabaiko lalaiko, hajaiko mbola ilaiko. Enao ry teny gasigasy, teny kasikasy. Eny teny, tenin-dreny niantsoko an'i Neny. Teny nahafahako mibada, niantsoko an'i Dada. Teny tsy fanao an-dakilasy satria hono teny gasigasy. Tsy azo atao tokoa ny teny gasigasy izany, bedin'ny radiry raha tratra tamin'izany. Voasazy, voabedy, mety hamafa tokontany. Io anefa ilay teny gasigasy nifaliako vanja. Nitomboko niravoko teny an-kianja. Izy no nibeazako hatrany hatrany, na tao an-trano izany na teny an-tokotany. Indray andro izay, andro tsara hono izay, dia indro fa niampita rano andafin-dranomasina, tonga taty andafy mahatsiaro mihasikasina. Vita hatreo elah ry teny gasy, tenin'ny mpilasy. Tsy hisy elako an'ialahy fa ny ahy zao efa tenim-bazaha. Tenim-bazaha ranoray, veloma lava ilay tenin-dray. Teny tsy miady amin'ny pesoko intsony f'izao efa niampita ny ony, efa mba mihevi-tena ho ambony. Mba mahita gasy ihany fa fady izany teny gasy izany. Dia samy mody fanina fa ny teny gasy tsy hihinanan-kanina. Tsy nomena lapa, tsy mahazo laka, teny gasy voadaka, asitriko any ambaka. Raha sendra resaka amin'ny finday dia teny vazaha ranoray, teny milay. Tsy mahay teny gasy intsony satria tsy ilaina andafin'ny ony. Teny ka teny ihany, toa tsapatsapa ihany. Tsy ho vazaha na oviana na oviana, nefa ny an'ny teny tiana ariana. Dia io fa very faka, toa miambakavaka. Tsy an-tany tsy am-parafara toa olona very anjara mamanala mponina an-dafy fa anjorom-bala. Dia tapa-kevitra indray hiverina an-dasy indray, hiverina hibada ilay fitenin'i Dada, hiverina an-dasin-dreny hiteny ilay tenin-dreny, ilay teny malagasy miavaka tsy ho avelako ho any an-davaka. Koa ny teny malagasy tsy mba ataoko miafy. Omeko zato avara-patana, teny ataoko isandratana. Ampandrosoako ambony rihana, teny malagasy mihaja, mijihana. Tafiako haja, omeko hasina ambony, ilay teny malagasy andafin'ny ony. Tompoko lahy sy tompoko vavy, Dobodoboka fomba naponga, Horakoroka amin'ny maro kilonga, Asakasaka izay tsy mba tonga. Indreto izay sampana Fipima Marseille manolotra ny anjaranay amin'izao fiarahana mientana amin'ny hetsika Iray volan'ny teny malagasy sy ny faha 60 taonan'ny nahazoana ny fahaleovantena izao. Misaotra tompoko. Izao dia misy tononkalo iray atolotra anareo izay mitondra ny lohateny hoe Reherehako ny teniko. Inona ary no ambarako momba anao ry tanindrazako? Ny fiteny sa fitafy zava-maro tsy voalazako. Fa sarobidy sy feno fahendrena ilay teny malagasy io no maha firenena. Tiako loatra ianao ry teniko ka tsy hitsahatra ny peniko hanao anao tononkalo ho teny mitoetra fa tsy mandalo. Ry teny izay mamiko indrindra, teny tsara nahaizako namindra. Ho lalaiko ianao fa be haren-tsaina ho entiko miriaria ary koa miaina. Ianao no anehoako izay mba ato am-poko, ilay teny velona tsy foiko. Ianao no maha Malagasy ahy fa tena mikoriana anaty rà. Na ny tolona mafana, ianao ry teninay no fanoitra tanjakay. Fa na misy izay mamorovoro, ianao no asandratray tsy hikoro. Ry Malagasy o, meo hasina sy lanjany ny tenin-drazanao. Akaro ambony hahazo laka, aza takalonao ny hafa. Fa ny teny malagasy, teny tsy miraparapa. Teny izay mitarika ahitana zava-tsoa. Teny manana ny hasiny, eny teny manan-jo. Teny afaka manazava mahalaza ny ao am-po. Tompokolahy sy tompokovavy, ny lova napetraky ny razana teo aloha no tahiry ho an'ny taranaky mifandimby dia ny tenin-drazana izany. Ny andro sy ny volana ary ny taona nifandimby no mahatonga ny tsingerin-taona. Dia ny fanamarihana ny faha 60 taona nahazoantsika ny fahaleovantena. Amintsika Malagasy izay velon'aina ankehitriny kosa eo anivon'izany teny izany dia tsy afa-misaraka toy ny mpirahalahy mianala, izaho tokony, izy tompoko. Ka ianao tokony hanandratra ny teny, izaho kosa tokinao hanonitra an'i Madagasikara satria ny Malagasy ho an'i Madagasikara ary Madagasikara ho an'ny Malagasy. Koa raha mandray fitenenana eto ny tenako, tsy fanjakana sesiky ny fively, na kotroka nasesiky ny sela, tselatra, na koa manora-tena toa voatango, fa noho ny fifaliana amin'izao vaninandro diavintsika izao, dia mivolana aminareo ka manao azafady fa mangata-dalana hiteny ary manolotra voninahitra anareo hitenenana. Miala tsiny ihany koa amin'ny fiambakavakako miteny sy ny fahavotsavotsako milaza satria ny tsiny manko maiva-mavesatra tsy zakan'ny teo aloha ary ombako tsy mazaka ahy ihany koa. Izay no ela fa ela tsy azo lalovam-potsiny ka manolotra ny hasina sy arahaba ombam-pirariantsoa ho antsika rehetra. Hataoko toy ny ratsan'akohon'ny mpianakavy anefa izany ka tolorana ny tandrifiny azy avy. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny dera sy ny laza ary ny voninahitra. Ny arahaba ombam-pirariantsoa kosa dia ho antsika mianakavy. Ka tsy atao arahaba ririnina hoe samy vita, hoy ny fitenenana, fa atao arahaba lohataona. Ny maraina mamirapiratra, ny atoandro. Tomarataratra, ny hariva manjelanjelatra. Ho tojo ny soa sy ny tsara ianareo, tompokolahy sy tompokovavy. Ny savazavany an-draviny hono ahitana ny fotony, ka ny voalohan-teny dia misaotra an'ilay Nahary nanome antsika rehetra tombon'androm-pivelomana nahatrarana izao vaninandro izao, ary mbola nanomezany fitaovam-pifandraisana nahazoana mifankahita sy mifandray manamarika izao fotoana, izay natao hipetraka ho tantara eo amin'ny fiainan'ny tsirairay sy ny fikambanana izao. Misaotra ny mpikarakara rehetra ihany koa, ny totona fotsy, nahandro nahamasaka ny lanonana tahaka izao. Tanteraka izany dia ianareo nahafoy andro sy fotoana. Ny fihaonantsika mianakavy tahaka izao dia tonga amin'ny fitenenana manao hoe, Fody lahimena mamangy railovy, ny papangy velon-kira ary ny vangina velon-tsioka. Fifaliana no anton'izany. Nosy voafaritry ny ranomasina i Madagasikara, ka na dia maro aza isika dia iray ihany. Vaninandro fanamarihana ny teny malagasy sy ny fanamarihana ny faha 60 taona nahazoana ny fahaleovantena izao. Ny Malagasy rehetra dia miray fo sy miray saina ankehitriny manamarika izao vanim-potoana izao satria andro iray toa zato no hanehoana izany amin'ny alalan'ity fifandraisana ity. Iray ny teny napetraky ny razana ho an'ny mpandova, iray ny firenena mitondra anarana Madagasikara ary iray ny mponina atao hoe Malagasy. Noho izany tompokolahy sy tompovavy, adidintsika izay mbola voininaina ankehitriny no mamerina ny kolontsaina malagasy, hanjakan'ny fihavanana, manatsara ny fifandraisana amin'ny alalan'ny fifankatiavana, manandratra sy manonitra ary mampiray ny Malagasy maneran-tany amin'ny alalan'ny fahamarinana, ny rariny sy ny hitsiny. Noho izany, hoy ny fiteny hoy ny teny filamatry ny fikambanana manao hoe, izay tia ny tenin-drazana tia ny tanindrazana. Ambava homana tompokolahy, am-po mierotra tompokovavy. Eto am-pamaranana dia mbola mamerina ny fisaorana anareo nikarakara nahatontosa izao hetsika izao, misaotra anareo naharitra nihaino hatramin'ny farany, ny faniriana dia mba hanao tanana miara-mandray sy soroka miara-milanja ary tongotra miara-mamindra araka izay tandrifiny avy isika. handrosoan'i Madagasikara lavidavitra kokoa noho izao. Andriamanitry ny fiadanana anie hitahy sy hiaro antsika mandrakariva. Mankasitraka tompolahy, mankatelina tompovavy. Ny tononkalo faharoa izay atolotra anareo dia mitondra ny lohateny hoe Ry Taniko. Manan-kasina ianao ry taniko, tsy ambanin'izany ny teniko, ka mamiko sy ireharehako dia ny teninao ry Madagasikara. Gasikara reny malalako, tany niaviako ianao fa ho lalako, na dia maro aza ny teny haiko, ny anao no ireharehako. Foko maro, teny maro, sangy maro, fa azoko ihany izay lazainao ry havako, Bara, Sakalava, Atesaka, iray ihany ny teninao ry tany. Ka raha mbola mandeha ny peniko dia tsy maintsy ho soratako ianao ry teniko, raha mbola miposaka ny masoandroko dia tsy ho adinoko ianao ry taniko. Ny havako, ny namako, ny taranako dia hanao velirano aminao ry Madagasikarako ka tsy ho adinoko fa ho lalaiko satria any aminao no hiafarako. Misaotra tompoko. Zay ny masaka azonareo atolotra tompoko lahy sy tompoko vavy ka mirary anareo ahita fahafinaretana. Veloma tompoko.